Tompokolahy sy tompokovavy, ankafaliana no iarahabana ny mpitsidika ny tranokalan'ny FIM sy ny mpandraharaha tsy ankanavaka. Ambohipihaonan'ny mpandraharaha ny FIM. Ny Bianco dia mandray anjara feno amin'ity hetsika ity ary ankasitrahan'ny Tona ny mpikarakara tamin'ny fanasana. Hitondra ny anjara biriky ny Bianco amin'ny alalan'ny ainga vao izay voiziny avy amin'ny alalan'ny teny filamatra manao hoe, Tandrovina ny hasin'ny fandraharahana noho ny maha avokavoky ny toekarena azy. Fanoitry ny harin-karem-pirenena ny sehatra tsy miankina ary isan'ny antoka lehibe hisitrahan'ny Malagasy ny anjara masoandrony. Koa arahabaina sahady ny mpandraharaha sy ny mpisehatra tsy miankina nahatsapa fa ilaina ny fametrahana ny fenitra enti-miasa izay andraisan'ny Bianco anjara feno. Asaina ary isika hitsidika ny tranohevan'ny Bianco. Asaina koa isika hanatrika sy handray anjara amin'ny loabary an-dasy izay karakarainy. Ny lohahevitra velabelarina dia ny hoe ny tandrohasina eo amin'ny fandraharahana ara-toekarena, izay hatao ny zoma faha 17 ny volana aogositra amin'ny 3 ora sasany hariva. Mirary fahombiazana feno ho an'ny mpikarakara. Mankasitraka indrindra tompoko.